Lioka toko 4:10. Ny nanasan'ny fariseo anankiray an Jesosy sy ny nahasitrana ny lalàna Raha manirano ary niditra ny teny tamin'ny olona tao an-trano. Ary Raha niditra mba hihinana tao an-tranon'ny loholona anankiray amin'ny Fariseo Izy tamin'ny Sabata dia nizaha taratra azy ireo. Ary indro nisy olona manirano anankiray teo anatrehany. Ary Jesosy namaly ka nanao tamin'ny mpahay lalàna sy ny Fariseo hoe mety va ny mahasitrana amin'ny Sabata sa tsy? Fa tsy niteny ireo. Ary izy nanendry ilay marary dia nahasitrana azy ka nandefa azy handeha. Ary izy nanao tamin'ireo hoe iza moa aminareo raha manana biriky na omby latsaka ao an-davaka fatsakana no tsy hapakatra azy miaraka amin'izay na dia amin'ny andro Sabata aza, ary tsy nahavaliny amin'izany zavatra izany izy. Ary Jesosy nanao fanoharana tamin'izay nasaina raha nahita azy mifidy ny fitoerana aloha, ka nanao taminy hoe raha misy makanao any amin'ny fampakaram-bady, aza mipetraka eo amin'ny fitoerana aloha, fandao isy olona nalaina izay mihaja kokoa noho ianao. Ary ho avy izay nanasanao sy izy ka ilaza aminao hoe omeo toerana io olona io, dia homenatra ianao ka hifindra ho any amin'ny fitoerana aoriana indrindra. Fa raha misy manasanao, mandehana ka mipetraha eo amin'ny fitoerana aoriana indrindra. Ary rehefa tonga ilay nanasanao dia mahazo manao aminao hoe ry sakaiza, mandrosoa etsy alolo kokoa, dia ahazo aja eo mason'izay rehetra miaraka mipetraka mihinana aminao ianao. Fa izay rehetra manandra tena no ahetry, ary izay manetry tena no asandratra. Ary hoy Jesosy tamin'ilay nanasa azy kosa, raha manasa olona misakafo atoandro na ny sakafo hariva ianao, dia aza ny sakaizanao na ny rahalànao na ny havanao na ny namanao manankarena no asainao. Fandrao hanasanao kosa ireo ka dia ho voavaliny ianao. Fa raha manao fanasana ianao dia asao ny malahelo, ny kilemaina, ny mandringa, ny jamba, dia ho sambatra ianao satria tsy mba manakavaly ireo, fa ho valiana kosa ianao amin'ny fitsanganan'ny marina. Ary ny anankiray tamin'izay niara-mipetraka nihinana taminy dia nandre izany ka nanao taminy hoe sambatra izay hihinan-kanina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa hoy Jesosy taminy, nisy olona anankiray nanao fanasana lehibe ka nanasa olona maro. Ary naniraka ny mpanompony izy tamin'ny fotoana fisakafoana ilaza amin'izay efa nasaina hoe andeha fa efa voavoatra izao ny fanasana. Fa izy rehetra dia nitovy saina ka samy nanao fialana. Hoy ny voalohany taminy, efa nividy tany aho ka tsy maintsy mandeha hizaha azy, masiny ianao, ekeo ny fandavako. Ary hoy ny anankiray koa, efa nividy omby 10 aho ka andeha hamantatra azy, masiny ianao, ekeo ny fandavako. Ary hoy ny anankiray koa, efa nampaka-bady aho, ko amin'izany tsy afaka mankany. Ary noho ny tonga ilay mpanompo dia nambarany tamin'ny tompony izany. Dia tezitra ny tompontrano ka nanao tamin'ilay mpanompony hoe mandehana faingana ho eny amin'ny lalam-be sy ny sakeli-dalana eto an-tanàna, ka ampidiro ny malahelo sy ny kilemaina sy ny jamba ary ny mandringa. Ary hoy ilay mpanompo, tompoko, efa natao izay nandidianao, ary mbola tsy feno ihany ny trano. Ary hoy ny tompo tamin'ilay mpanompony, mandehana ho eny amin'ny lalam-be sy ny sisim-boly ka tereo ny olona hiditra mba ho feno ny tranoko. Fa lasaiko aminareo, tsy hisy hanandrana ny nahandroko ireny olona nasaiko ireny, na dia iray akory aza. Ny nilazan'i Jesosy tamin'ny olona maro nanaraka azy
izay tokony ho toetry ny mpianany. Ary nisy vahoaka betsaka niaraka tamin'i Jesosy, dia nitodika izy ka nanao taminy hoe, raha misy manaraka ahy ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny, eny ary ny ainy koa aza, dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Nazovo no tsy mitondra ny azo fijaliana ka tsy manaraka ahy, dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Fa iza moa aminareo raha tahanao tilikambo no tsy mipetraka aloha mihevitra izay ho lany hanaovana izany, na misy ahavitany azy na tsia? Fandrao rehefa nanao ny fanorenana izy ka tsy mahavita, dia andatsy azy izay rehetra mahita ka hanao hoe, io olona io dia nanomboka nanao trano fa tsy nahavita. Ary iza moa ny mpanjaka raha andeha hiady amin'ny mpanjaka hafa no tsy mipetraka aloha mba haka hevitra tsara, na mahay mandresy ilay mitondra 2 alina amin'ny 1 alina izy na tsia. Fa raha tsy izany, raha mbola lavitra amin'ny mpanjaka anankiray, dia ampitondra tena izy ka hangataka fihavanana. Ary toy izany koa ianareo rehetra izay tsy mahafoy izay rehetra hanananareo, dia tsy azo ekena ho mpianatro. Koa tsara ny sira, fa raha ny sira aza ny tonga matsatso, inona indray no ahasira azy? Tsy mahaso ny tany na ny zezika izy, fa harin'ny olona izay manatsofina hoeto miaino, aoka izy hiaino.